Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 4 jona 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 5 jona 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombahomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Bombahomby. An'onjam-be ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifindrahona vitsy any amin'ny tapany atsimo izay hiitatra miandalana mianavaratra izany. Ho avy avaratra na avaratsatsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona misitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona ankapotra any amin'ny tanjona vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo, atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hielina, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny alina ka ho 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra rehefa manakaiky ny tanjona Bombaomby ka ho 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra any amin'ny tapany avaratra. Ho latsaky ny 4,5 metatra any an-kafa.